Za da olo teraka teto Manakara tamin'ny taona 1960, 26 mai 1960 za teraka teto. Zandriko iray volana zany ny fahaleovantegna. Teto aho teraka fa tsy lehibe teto Manakara fa teraka teto. Iabako avy ao Lokomby. Iabako niteraka za. Olo lehibe teto Manakara ireo ray aman-dreniko ireo, na reniko na raiko. Anaram-babako Botonavao Cyril. Eto misy zandriko manaraka anah, Botonavao Cyprien, directeur ny perfectionnement ny INSCAE. Miarahaba antsika eto Manakara. Miarahaba ireo Ampanjaka tonga nitsodrano teo, misaotra be da be. Tsika ray aman-dreny eto an-tanàna tonga nanatrika ity fotoana ity. Misaotra antsika satria zanakitsika Pasitera Maihol. Ary sambany avy amintsika eto Manakara hoe zanak'i Manakara nanolo-tena hirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena. Sambany tsy ary mbola nisy zany ka zao. Zao tsy fotoana propagandy fa fotoana fampahafantarana hilaza amintsika hangataka tsodrano amin'ireo ray aman-drenintsika reo fa ny zanakitsika dia handray adidy lehibe. 58 taona aho zao, ity firenena ity dia niha-nahantra niha-nahantra nandritry ny 58 taona. Ka aleo ho fetin'ny zanak'i Manakara koa ity mba hizahana azy fa ho hitantsika ny raha ataon'Andriamanitra miainga amin'ny zanak'i Manakara eto e! Zazavy e! Ah, misy olo maro miresaka aminà, ino Pasitera idiranao amin'ny raharaha politika io? Io ne mangalatra e! Anao zany hangalatra koa? Io mandainga politika zao de vandy! Politika zao mangoron-karena, politika zao fitiavan-tegna, politika zao kolikoly, ze tsy manao kolikoly zao victime, raha ataonao aby io ka tsy anaovanao kolikoly am fanjakana any victime, mino aho fa eto Manakara tsy de mba misy an'izany, tsy de misy kolikoly eto angamba, mba faly aho tanàna misy anah ty raha eto tsy misy, eto politika valifaty, anao hiditra am politika zany raha za anao mijanona am-piangonana any mihinana fahafolon-karena de ampy anao zay. Hoy le olo zany. Zao no ataoko an'le olo io. Marina fa politika ny mandainga, mavandy, politika ny mangalatra, politika mangolon-karena, politika ny manao valifaty, politika ny kolikoly. Tena marina zany. Fa zao. Za hampihatra ny politika ny baiboly. Antsika manankarana anontanian'i Lola toa olo mivavaka antsika sa tsy mivavaka? Kristiana mivavaka antsika. Ha politika ny baiboly mifanohitra amin'izany. Raha politika ny mangalatra. Eo amin'ny fitondrana mangolon-karena, politikan'ny baiboly manao hoe aza mangalatra, za hagnano politika tsy hangalatra e! Politikan'ny mavandy mamitapitaka vahoaka, politika, politika zegny, fa politikan'ny baiboly aza mavandy, aza mandainga, zay politikan'ny baiboly. Politikan'ny. Mamono olo rehefa misy fihetsiketseham-bahoaka, fa politikan'ny baiboly aza mamono olo. Politika ny kolokolo fa politika ny baiboly aza magnano kolikoly za refa président rafa tonga ny fotoagna za tsy hagnano kolikoly ka raha akory olo ambany koa hanao kolikoly gadraiko 20 taogna anao za tsy hanao hanorana volamena atsokotsoko tsy hanorana bois de rose atsokotsoko anao olo ambany koa tsy afaka magnano an'izany koa anao anao koa magnano an'izany gadraiko anao. Za fa tsy pasitera koa amin'io fa fa président an! Ke pasitera tsy mahazo managadra olo fa pas président olo magnano raha tsy manjary ampiharina ny tan-dalàna. Raha telo foana ny programan'asako. Efa misy candidat mandeha maro mampahafantatra ny programan'asany pré-campagne lazana an'izany. Ka pré-campagne zany fampahafantarana programan'asa. Ino moa programan'asako? Voalohany, anaran'ny antoko politika natsangako. Tamin'ny 2012, GFFM, Gideona, Fandresena ny fahantrana. 58 tena niainana za io fahantrana ny miandry antsika 58 taona aty afara aty. Ka zay nananganako antoko politika miady amin'ny fahantrana io. Tsy misy antoko politika mitondra anarana miady amin'ny fahantrana zany raha tsy antoko politika natsangan'ny zanak'i Manakara e! Hiady amin'ny fahantrana voalohany. Dikan'izany, maro ny raha ho resahantsika amin'io rehefa tena tonga ny propagandy, fa zao mbola pré-campagne. Fa antsika Malagasy ampahantrana, ampahantrana amin'ny fomba rehetra rehetra. Ho hazavaina zany rehefa tonga ny propagandy. Faharoa, hampihatra ny tany tan-dalàna. Hampihatra antsika ny tany tan-dalàna. Ze olo rehetra rehetra manakatsakana ny fampandrosoana an'ity Madagasikara ity dia ampiharina ny lalàna ho an'ze olo tratra manao kolikoly na mpitondra fanjakana na iza izy na ministra na ino. Efa nitsangana ny haute cour de justice hampiharina an'izany lalàna zany ka tsy nisy zany teto Madagasikara fa ho ampiharintsika zany tany tan-dalàna zany. Fahatelo, programan'asantsika. Io Îles Éparses io, antsika Malagasy io. Harena tsy toko tsy forohana ny ao. Raha io Îles Éparses io azontsika, dia ny mpianatra rehetra rehetra tsy hisy mandoa vola intsony. Ny marary rehetra tsy hisy mandoa vola intsony amin'ny hopitaly. Ny lalana aby nitenenan'ireo solontenana mpanjaka teo, simba ny lalana aty, simba ny lalana ary. Tsy misy lalana tsy vita zany. Eto Manakara eto misy port ngeza be tokony ho atao eto. Tokony ho atao hampandrosoana ny faritra antsika aty fa zao tsy ataon zareo io. Raha tsy olo avy eto Manakara io tsy ataony io. Dia tsika za zanaky Manakara ho hitantsika hanaovantsika ny raha io hampandrosoantsika faritra antsika aty. Hampahantrana antsika Îles Éparses io apodintsika. Ho avy ny fotoana. Aiza tsika Malagasy vonona hamerina ny nosintsika io? Hisy fanaovan-tsonia haparitaka eran'i Madagasikara hitakiantsika an'io. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra tsika, vitantsika, azontsika io nosy io fa dia aza matahotra ry vahoaka Malagasy. Ka maro ny resaka raha horesahana. Antsika mpianatra dia tadidio, mianatra anao, ze manam-bola, ze manao kolikoly no afaka fanadinana. Afaka amin'ny concours izay atao. Fa lazaiko aminareo amin'ny andro hatongavanao raha sitrapon'Andriamanitra tokoa ny programan'asako ao, raha za filoham-pirenena, tsy misy mpianatra manao kolikoly izany intsony vao tafiditra amin'ny asam-panjakana na amin'ny fianarana ambony izay atao rehetra. Akory nanaovako azy? Tahaka ity nanaovako azy. Io concours atao io, io tsy tsaraina any amin'ny établissement nanaovana concours any. Fa tsaraina amin'ny lapam-panjakana aminà any io. Dia misy mpitsara mitsara an'io eo a, raika. Dia misy ankilany aty koa manao contre correction. Tsy mifankahalala ireo mpitsara ireo. Rehefa vita io fitsarana fanadinana io any amin'ny lapa any Iavoloha any raha any no misy ny filoham-pirenena, rehefa vita io fitsarana azy io dia note firy no afaka, hoe izay mahazo 15 de moyenne no afaka magistrat. Afaka inspecteur ny douane, inspecteur ny domaine na hiditra amin'ny asam-panjakana ambony hanao concours any amin'ny ENAM na inona concours atao. 15 de moyenne no afaka ao. Alefaso eto ny feuille d'examen ny mpianatra nahazo 15 de moyenne miakatra. Firy no tadiavina? Ohatra 300 no tadiavina. Aboay eto le fay nahazo 15 de moyenne 300, amason'ny président eto sokafy ny anarany. Iza io olona nahazo 15 de moyenne io? Sokafana ny anarany, eo ankilany eo fa misy olo manoratra ny anarany. Dia izay nahazo 15 de moyenne rehetra tsy misy afaka hanao kolokolo amin'ireo mpianatra ireo fa dia ny anaran'ny afaka eo dia iny no afaka da igny no mahazo ny toerana e! Avy eo, ny feuille d'examen-n'io mpianatra io apody amin'ny mpianatra, iny feuille d'examen-nao fa Io ny note-nao afaka anao na zanak'olo ambanivolo zegny rehefa tegna nianatra izy afaka amizay io mpianatra io laza za da afaka tamity concours ty fa da tsy nagnano kolikoly e ray aman-dreniko e ray aman-dregny da mahantra da afaka za tamy fahaizako e! Ho an'ny mpianatra izay tsy afaka an'io concours io apody aminazy koa ny feuille d'examen ho hitany Moyenne de 12 izy na 6 na 3 aiza afaka anazy amin'ny examen amizany. Ampody aminazy ah mila manao effort donc za mba ho afaka amin'ny manaraka fa tegna 12 de moyenne ny ahy ny moyenne-ko nefa 15 ny afaka. Ka antsika mpianatra zany aza matahotra fa io kolikoly io ah anatin'ny programme-ntsika ny handravana anazy io. Satria dia amin'ny sehatra rehetra dia feno an'io zao izay tsy manao kolikoly victime. Sa tsy marina zany? Tegna marina anie zany e. Ka ny programan'asantsika eo a no tanterahana zany. Za dia efa lazaiko amintsika, za tsy hagnano propagandy hizara vola, hizara t-shirt, hizara menaka, hizara baolina, hizara kasikety, tsy hanao fampielezana baolina sy menaka sy vary aho. Fa hanao fampielezan-kevitra rehefa tonga ny propagandy. Inona ny antony? Dia izao, rehefa propagandy tahaka an'izao tonga ny fotoana fampiasam-bolan'ny mpanam-bola. Ny mpanao business rehetra mampiasa vola ny mpanao business. Ino raha ataon-dry zareo? Mizara menaka, vary, t-shirt, casquette, lambahoany, baolina. Fa zao, mandany vola amina milliards izy mizara amintsika amin'io mandritry ny propagandy. Fa rehefa lany le olo io, i tsy hizara menaka aminao isam-bolana fa amin'ny 5 taona manaraka koa fa izy lany iny, mamerina ny volany izy, izy lany iny mandritry ny mandat raiky. Ka rehefa tafapody ny volany mahazo tombom-barotra izy, tonga ny fifidianana indray, ha hizara aminao koa izy. Ka dia za milaza amintsika, ah io tsy manino, ho an'izay manana ho zaraina, raiso e! Fa volam-bahoaka reo, ha raiso. Fa zao, safidinao, safidinao foana, safidinao. Ka dia za dia tsy hanao fampielezana baolina na t-shirt na kasikety, satria raha manao an'izany za mitovy amin'ny mpanao politika, tsy misy mampihafa, mahasamy hafa anah amin'ireo. Tsy misy mahasamy hafa an'izay. Fa raha hizara vola koa tahaka ny mpanao politika mi-propagandy hizara t-shirt sy kasikety amintsika, zao no dikan'izany, rehefa lany eo aho no vidiko ny safidinareo, ka rehefa lany eo za hamerina ny volako aho rehefa lany eo miaraka amin'ny tombom-barotra. Ka mba tsy hanaovako hamitahana antsika vahoaka amin'ny fotoanan'izay propagandy, za tsisy raha ho lazaiko aminareo, tsisy raha ho zaraiko aminareo fa foto-kevitra hamahana an'ity fahantrana ity, hametrahana ny tany tan-dalàna, hamerenana io îles éparses io, io azontsika, ka anareo nanapa-kevitra aa apetrako amin'ity olona ity izany ny safidiko, rehefa tonga amin'ny fitondrana aho za manome anareo satria tsy nangalaka vola taminareo aho, tsy lany nisy masonkarena nataoko taminareo, anareo nisafidy olo anankiray, dikan'izany aa za hanome an'le olo. Fa raha ohatra za handeha hampiasa vola tahaka ny mpanao business politika fampiasam-bola zao a, ho avy ny fanamboarana lalana retraretra, fanaovana zao fanaovana zao, tsy maninona, rehefa mba propagande dia mba mihinana ny vahoaka madinika, mba misy ho raisiny ao, fa io menaka omena anao io, io tsy ampy anao 5 taona, io vary omena anao 3 kilao io na 1 kilao io tsy ampy anao 5 taogna. Fa ny fahamahanan'ity fahantrana ity no hamonjy anao tsy 5 taona fa mandrakizay. Ka dia misaotra antsika vahoaka Manakara. Izay no mba hevitra resahako amintsika fa rehefa avy ny propagandy, mbola hipody eto, hiverina eto Pasitera Maheoly zanak'i Manakara. Za teraka teto, za nanomboka nanao pré-campagne, tsy nandeha tamin'ny faritany hafa aho. Fa teto ny latsahan'ny tavoniko, eto aho manomboka azy, eto aho mahalaka tso-drano e! Koa dia misaotra antsika vahoaka Manakara, misaotra antsika Raondria, antsika mpanjaka aby, antsika ray aman-dreny rehetra nihaino Pasitera Maiholo, fa Andriamanitra hitaha antsika dia mba samy hahita ny rariny sy ny hitsiny avokoa tsika anie mba ho afaka amin'izao fahantrana izao fa mijaly isika vahoaka. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy e! Asivo horakoraka be! Horakoraka be! Misy hira anankiray ity, lakile samy manana, arahantsika kely. Zay! Aoka e, aoka ranona, aoka e lakileo aza manana e. Aoka e, aoka ranona, aoka e lakileo aza manana e. Aoka e, aoka ranona, aoka e lakileo aza manana e. Aoka e, aoka ranona, aoka e lakileo aza manana e. Zay fatorako ety an-tany, tsisy afaka ny any dia. Zay vaky am-totorako izany, ny an-danitra ny vao mba avy hatrany. Lakile ny fanjakan'Andriamanitra e, ny fanjakan'Andriamanitra e, an-tanàna ankohonana. Lakile ny fanjakan'ny lanitra e, fanjakan'ny lanitra e, efa azon'ny fiangonana e. Aoka e, aoka ranona, aoka e lakile ho samy manana e. Aoka e, aoka ranona, aoka e lakile ho samy manana e. Afaka mani Zay moa miandry fampakarana Lakile ny safidy Fanalahidy ny fahafatesana Fanalahidy ny fisainana Fanalahidy ny fandrenesana Fanalahidy ny fiainana. Aiza, aiza. Aoka, aoka rana. Aoka lakile asamanane. Anareo. Aoka, aoka rana. Aoka lakile asamanane. Aoka, aoka rana. Aoka lakile asamanane. Aoka, aoka rana. Aoka lakile. Aiza le tena lava. Alefa, lefa, lefa, lefa. Samy mampiasa lakile, mampiasa lakile, samy mampiasa lakile, mampiasa lakile. Fatandremo tsy ho lasa amin'ny afobe, tsy ho lasa amin'ny afobe, tsy ho lasa amin'ny afobe, tsy ho lasa amin'ny afobe. Ranatra manisa, firy andro sisa, mampalahelo, lasa any amin'ny lelo. Mibebaka sisa, mamila paradisa, mibebaka ihany fa akaiky izy izany. Aoka, aoka rana, aoka lakile asamanane. Anareo. Aoka, aoka rana, aoka lakile asamanane. Aoka, aoka rana, aoka lakile asamanane. Aoka, aoka rana, aoka lakile asamanane. Jesosy nefa maty a, velona indray a, azo any falifaty a, velona mandrakizay a. Manan-tsofina ve? De aoka andre, nandresy izy ane, azo any lakile. Lakile avy any an-danitra mambovaravara ty an-tany, lakile aty ambony tany mambovaravara an-danitra. Yo, okay, hello, okay, lakile asamanane, okay, okay, rana, okay, lakile asamanane, hello, okay, okay, rana, okay, lakile asamanane, okay, okay, rana, okay, lakile asamanane. Hurakuraka be.